Volan-kakavotra hatrany izy ity fa dia ny alizay mandrakariva no mandrafitra ny andro eto Madagasikara. Hitohy mafy hatrany ihany koa ny fitsokan'ny rivotra anaty amin'ny 3 na 4 andro ho avy saika manerana ny Nosy. Mila mitandrina ny mpanjono sy ny mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka rehetra eto amin'ny Nosintsika fa hanonja ny ranomasina ary mety hahery be izany indraindray. Ho amin'ny rahampitso maraina ary dia hanorana malefaka ny faritra Antsiranana, mahazo an'i Sava, ny faritanin'i Toamasina, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro ary ny ilany atsinanan'i Fianarantsoa. Anjombona ary mety ho arahana erika indraindray ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary hifandimby eo ny maloka sy ny baliaka any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana any amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo. Andrahona na anjombona ny andro ny faritry ny afovoantany ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Tsy dia ahitana fihetsehana firy ny maripana novinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina, 6 hatramin'ny 11 degre izany ho antsika aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ho any amin'ny morontsiraka kosa dia mihoatra ny 19 degre selsiosy avokoa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hisy fidinany be ny maripana novinavinaina indrindra ny aty amin'ny faritry ny afovoantany sy ny morontsiraka atsinanana. Ny faritanin'Antananarivo izao dia 18 degre, ny faritra Vakinankaratra sy Fianarantsoa dia 15 degre celsius. Ny maripana ambony indrindra kosa 32 degre celsius any Maevatanàna sy ny any amin'ny morontsiraka afovoany andrefan'i Gasikara. Raha liana amin'ny mety ho toetry ny andro amin'ireto toerana ireto ianao dia toy izao manaraka izao. Hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka be izao ny faritr'i Bangkok, hifandimby ny rahona sy masoandro ao Milan sy ny faritr'i Comores ary Seychelles, hibaliaka be masoandro ao Paris sy La Réunion. Hanorana tandrifin-drahona kosa ao Maurice sy Nairobi. Dia isaorana ianao nanaraka ny fandaharana Météo hatramin'ny farany. Mametraka ny mandra-pihaona tompokolahy sy tompokovavy.